Tu sais. Et si jamais toi tu es Noémie, tu pourrais passer aussi. Et je serais qualifié. Salama. T'es même pas pâtissier. C'est quoi ton problème? Je te bats tout pour rien. Non mais il arrive dans la compétition frais comme un gardon, on ne critique pas la proposition de Noémie, il n'a aucun discours. Toi, c'est plus important. Tu vas manger avec l'écraser de nuit. Ça, ensuite, et le lieu du concours est peut-être place encore de retour. Salama daholo e. Soit je concours. Mba manaova présence hoe zay aty ampitan-dranomasina. En plein été, un hôtel entièrement vide. Un petit malin. Non mais tu vas carrément au chantage. Exactement ça. Coucou Nirina. Ary zay vao mahita commentaire. Retsy very moa dia efa ampitan-dranomasina. Tana Rajaona, Hiaingo Raharilala, Raharimalala azafady. Valitiana Valisoa, Nicole, Ericka. Iza aminareo ireo no aty ampitan-dranomasina? Atsangano ny tanana. Retsy very mivoaka azafady. Bruno salama e, Carlito, any Maurice, Manu, Jenny malalako, Fitiavana Zan Fania, Ambinintsoa, Aurélia, Henintsoa, Hitantsoa, Herman, Malagasy kely. Malagasy kely, Simone, Yasina, Julie, Fenosoa Tanjona, Onja Vonimalala, Vasilia, Valitiana, Valisoa. Iza indray lazainareo fa 25 ans eto. Zao zao dia ohatran'ny mamanay mihitsy re ah. Ericka, Bodoarisoa, Cécile, Ihaja Fanomezantsoa, Lanto kely. Coucou nareo any Miami. Zarao ny ity direct antsika ity raha ohatra hoe mahafantatra olona aty ampitan-dranomasina nareo satria tena miantefa amin-dry zareo kokoa izany ity resaka androany ity. Tiana, mbola tiana, voarina antenaina, izay heno, ny teny tsy fantatra. Max Ranarivelo, Lovatiana, Liva, Sandra, Coucou, Fanjo, Perle, Aina Aina, Doris Tahina. Dry, any amin'ny treizième. Merci Aina. Dia ohatr'izao mihitsy mamanay. Ary tamin'i dada voan'ny Alzheimer satria efa faramparan'ny ainy izany dia voan'ny Alzheimer izy, dia izaho izany dia heveriny fa hoe mama mihitsy. Dia tena noheveriny fa i mama. Nanou. Te hihinana inona i Fenosoa? Voary, Landiarimanana. Merci Aina Ramina. Zarao a, zarao ty direct ty. Andray tsy mino, 29 ans ianao tsy nahita anah. Ok, ok tsy mino. Rado. Hanomboka ary aho. Salama daholo a, dia miarahaba ny rehetrarehetra. Amin'ny fahatelopolon'ny volana efa notatatataiko teto foana dia resahako a, fa miangavy anareo aho hizara. Amin'ny fahatelopolon'ny volana jolay ho avy izao, izany hoe amin'ny sabotsy io io akaiky kely io, anana kely io a, dia manao fampisehoana anankiray aty ampitan-dranomasina mba ahafahantsika mahazo vola ahafahana mampiditra ny ankizy any am-pianarana. Natacha, ok, jereko ny MP mba ahafahantsika mampiditra ny ankizy any an-tsekoly. De manasa ny rehetrarehetra aho, tsy vitako za rery, tsy vitako za rery fa mila antsika rehetrarehetra aho. Misy roa io ambony io amy description an'ity a ity direct ity, misy roy ahafahan'ny rehetra mandray anjara raha tonga mijery concert moa ianao, satria ny tena tiako ihany koa de hoe mifanatry tavy isika, de miara-mihira, de arahaba soa, arahaba tsara. Raha sendra ianao tsy afaka, kitio io roa io ihany de ao anatiny ao afaka manao don isika, satria tsy moramora ny fampidirana andreo ankizy ireo mianatra, tsy moramora ihany koa ny frais de scolarité andreo ankizy, frais d'inscription andreo ankizy ireo. Ok, azany aina ny any Draguignan tsy nataontsika ho an'ny association HAG akory fa ny ao ny amy 30 no ataontsika ho an'ny association HAG. De rojo kokoa apartao, de zarao ty ina moa ty izy teo, ty vidéo ty mba ho fantatry ny aty Eoropa, indrindrindra ny eto Paris na ny eto Frantsa, fa afaka tonga izy amin'ny 30 amin'ny roa eo ambony io. Eny aty Simons no misy an'ilay fampisehoana, sady misy sakafo no misy rano fisotro mandritra ny fampisehoana. Ny seho manomboka amin'ny 4 ora tolakandro mandra-pahatonga ny amin'ny 10 ora lano any. Ny mpandray anjara rehetrarehetra ao dia mandray anjara bénévole daholy, ary ny vola azo rehefa lasa ny afaka ratsaka dia ny tombony rehetra dia andehandeha ho any anatin'ny compte ny association ahafahana mividy ny fitaovana. Ny mpampitao antsika moa zany de mbola andisma foana, tsy irery koa nefa aty fa miara-miasa amiko na mampita na ny mizara ny kalitao malagasy ny page ny kalitao malagasy ny Mada Groupage zay efa sakaizan'ny association hatram'izay ary mbola manampy ny association hatram'izao amin'ny fiarahana miasa. Efa ela no nanao hetsika niaraka, de mbola hatram'izao mbola mifampitantana hatrany. Ao ihany koa ireo zay mandray anjara mavitrika toa an'i Jenny zao manao sambosa, manao nem, manao sakafo za manao lasary de i Priska manao ny dessert de mandray antsika ao zany de Herisoa mivady zay. Ok, Anaramine, de merci Hertine. De afaka manino moa ty izy teo, afaka misy ihany koa raha misy mbola te hanolotra zavatra de vao maika tsara. Ny hatram'izao de 100 ny olona andrasana amin'io fotoana io. Marina fa betsaka ny latsaka lasa nanao vacances miandry an-dry zareo avy any Annemasse koa miandry an-dry zareo avy any misy sasany avy any Lyon misy maromaro avy any amin'ny avy any province hiakatra, de efa isaorako sahady. Ny zao ve maheno solofo sa tsy maheno? Tsy maheno ny any Nice. Maheno ve ny any Nice sa tsy maheno zao? Coucou. Zarao faran'izay lehibe indrindra, faran'izay zokiny, faran'izay lavitra indrindra ity vidéo ity mare. Ok fa zarao ity vidéo ity mba entiko manainga antsika rehetrarehetra handray anjara amin'ilay seho sy raha tsy afaka sanatria de mba hanao tsipaika amin'ny alalan'io rohy izay mipetraka eo amin'ny description an'ity vidéo ity mba ahafahantsika manatanteraka ilay adidy fampidirana mpianatra 450 amin'ny volana septambra ho avy izao. De andray nareo any à Montréal maheno ery, de kitio arany rohy fa nareo sûr fa tsy ho afaka tonga mihitsy ny akory amin'ny sabotsy ho avy izao. Izay rehetra tonga kosa de hianiko tsika ao anatin'ny fotoana io fotoana io mba ahafahantsika sady mifaly miara-misakafo. Akaiky de akaiky mantsy ny toerana fifanenana amin'io, mifanakaiky de mifanakaiky tsika, de ohatran'ny mahazatra e miaraka miara-mitempo. Ny famille-na angamba somary mifampitandrina ihany satria miverina mihazakazaka indray ty, inona moa ty izy teo, ty Covid ty de mila mitandrina antsika rehetrarehetra. Ok, Malagasy kely Grenoble maheno de nareo any Grenoble, raha ohatra ka afaka amin'ny asabotsy de tongava, raha tsy afaka moa kitio de manaova tsipaika fa lavidavitra ihany ny lalana izay mbola ho tratrarintsika, izay hosoratako amin'ny description manaraka eo, fa mbola miandry ny devis avy any amin'ny Andisma itsika ahafahana mahafantatra hoe ohatrinona ny vidin'ny fourniture izay ilaina amin'ity fotoana, amin'ity taona ity, sy ny frais d'inscription an'ny ankizy izay tokony ho aloha mba ahafahan'izy ireo manatanteraka an'ilay taom-pianarana tsy misy tomika. Avoakako eo ihany koa ny résultat tamin'ity taona ity izay somary faible noho ny tamin'ny taona lasa, satria nisy tena tsy afaka fanadinana mihitsy, na CEP io zany na BEPC, de misy tena tsy afaka fanadinana mihitsy. Misy kosa nefany ny afaka CEPE, afaka BEPC, fa maro ny tsy nahazo seconde. Raha ny tokony ho izy dia mbola misy fifampirahana, fangatahana izay tokony ataon'ny association, fa ny tenako moa mbola aty dia mbola tsisy de hoe azoko loatra atao, fa tsy maintsy mbola mifampiresaka amin'izay ray aman-dreny sy izay zavatra tokony atao rehefa avy eo amin'ireo ankizy izay tsy afaka ireo. Ratsy ny notin'ny ankizy, ratsy be mihitsy ny notin'ny ankizy tamin'ity. Ny antony dia noho ny Covid, ny antony ihany koa dia noho ilay ny ankizy traboina misesy, dia misy koa ny hain-trano. Misy vidéo kely io izay napetraka eo misy vidéo kely io izay napetraka eo mba ahafahanareo mahafantatra kely ny fintimpintin'ny olana ary ny zavatra hoe vita. De ny fanontaniana ay, ok, Solofo Radota hoe rahoviana no afaka mandray anjara amin'ilay rohy? Afaka tazonina ela io rohy io fa holazaiko eto ary holazaiko eto rehefa avy miresaka amin'ny mpitam-bola ako hoe rahoviana, tsy hitako eo manko izy izao. Prisca, raha maheno de afaka valiana ve rahoviana hatramin'ny rahoviana no azo ampiasaina ny rohy ahafahan'ny olona mandrotsaka vola raha ohatra ka misy mipetraka izay fanontaniana izay? Faly aho niresaka taminareo androany sy nitafa, tsy de ataoko lava satria na be mega be ary nareo sasany mbola eny ambony train e, etsetra etsetra etsetra. Za ihany koa mbola misy antso maromaro izay tsy maintsy ataoko de manantitra foana ny fisaorana, ny fankatelemana, ny fiaraha-mitempo indrindra indrindra, fa tsy mozika ihany no ifaneraserantsika fa ny fitiavana tanindrazana ihany koa amin'ny alalan'ny fanaovana soa ho an'ireo mpiray tanindrazana amintsika rehetrarehetra ireo. Misaotra mionera ny lany de soava tsara daholo tsika rehetrarehetra, de ho ambinina amin'izay rehetra atao. Mankasitraka, de mametraka mandra-pihaona. Verimberina eo ihany manaitaitra anareo raha ohatra ka sitrakareo, de manoroka mamy be antsika rehetrarehetra.